Ahoana ny momba an'ilay vieux port any Tolagnaro? Dia marina tokoa izany satria ao anatin'ny programan'asan'ny ministera mihitsy no hamelona indray an'io port taloha io, ary efa ao anatin'ny fikarakarana an'izany izay nanomboka tamin'ny volana septambra lasa teo, dia efa manao étude izany, satria ny APMF no mitantana an'io port io, dia efa manao étude izay hoe ahoana ny transformena an'io ho marina. Dia mbola hihaona koa izay amin'ny mpandraharaha rehetra any Tolagnaro, hijerena miaraka aminy hoe ahoana no tokony ho atao amin'ny io port io, ariana ny eritreritra zareo, satria fiaraha-miasa ihany no jerena, ka rehefa azo ny hoe inona no tokony atao, dia eo amin'izay tsika zany manao an'ilay TDR, dia mandefa ny tolo-barotra hijerena hoe iza ny partenaire iarahan'ny APMF zany hanokatra an'io port io.